Ndana mankany amin'ny Odile, iza avy ilay izy teo? Letsy loha letsy, maintina mandeha fotsiny letsy manao daolika aminy. Tsy mafy be indray jerena mosy. Iza reo? Mariette. Ya, Odile izany. Ay, moi, moa zany inona? Sy Bernadette koa ki mazoto. Ay, Chantal. Iza daholo izao ilay anarana notenenao teo? Aha, iny Chantal mihitsy saiko teneno fa brouillon fotsiny ireny. Iza daholo ireny? Tsy mila anao intsony aho. Tsara. Non. Bany ray tsy mantomany any masipy zany. Jamais zany andohalika zany e. Hoe fona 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 non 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 négatif. Aa atsipiko ny kifafa miala aminao za mahita hafa. Rehefa lasa vita lasa une de perdue dix de retrouvée. Tss raha tsy zaka odoy e alao andeha any. Chantal! Sambatra le tsy avy mitomany aminy. Ndao, ao le tsy loha mandohalika indray mandeha fotsiny ah. Ferena keo hoy ianao aho. Ndana mankany amin'ny Odile, iza avy ilay Ao izy le teo? tsy loha le tsy maintina mandeha fotsiny le tsy mba mandohalika aminy. Tsy mafy be indray. Ferena mosy Chantal. Za tsy mila hoa. Arizio, arizio. Ampila tsy atsilangy koa atsilangy. Tsy mahalany an'io a. Chantal. Chantal va. Tena tsy mahalehilahy ny fitiavana e. Ao mpifankatia saison 2. Ho anareo mitady silam-panahy ireny a, mety aminareo mihitsy ity fandaharana ity. Tanangana mihazakazaka eny amin'ny Ambohitrivanja, eny amin'ny TV Plus. Soratra anarana, Ao mpifankatia saison 2. Miomàna ihany koa amin'ny fifantenana na ny casting izay hotanterahana ny 7, 8, 9 novambra eny amin'ny foibe-toeran'ny Startimes Andranobevava, Antananarivo. Mbola ao amin'ny Startimes koa ny ESS H50. Tena tsara io H50 io a! Mety amin'ny tokantrano sy ho an'ny rehetra e!